Mamangy ny tokantranonao indray ao anatin'izao fandaharana izao amin'ity maraina ity ny mpanomponareo. Nabavy Fredine no hoentintsika mbavaka amin'izao maraina izao, izay ao anatin'ny tsy fahasalamana izy. Ny tenin'ny Baiboly dia mazava, mivavah ka aza mitsahatra, mifampivavah mba ho sitrana ianareo. Ry hava malala isany, mivavaka dia fanafody andraisana izany fanasitranana avy amin'Andriamanitra izany. Koa andehitsika hiara iombam-bavaka indray mba hametraka eo am-pelatanan'Andriamanitra ny fahasalamany anabavy Fredine. Hivavaka isika tompoko, dia hivavaka isika. Ry Andriamanitra tomponay tsara sy masina indrindra izay any an-danitra. Ray Andriamanitra tsara, Andriamanitra izay mikarakara, miasa mijery anay. Iny Andriamanitra mahery, Andriamanitra ny Andriamanitra rehetra, Andriamanitra mpanasitrana ihany koa anefa. Sitranony amin'ny fahotanay izay tsiraray avy, avelao eloka izay tsiraray avy, mba hanala ireo hevitra mampisaraka anay aminao, izay mampiafina ny tavanao aminay ka tsy miaino ianao Andriamanitra. Neteza ianao Andriamanitra hamela ny eloko ny anabavy Fredine, amindra fo aminy koa ianao. Ka raha manandratra izao vavaka izao ankehitriny ny mpanomponao, dia mba ho antitra ankasitrahana eo amin'ny seza fiandriananao an'izany. Dalaonao amin'ity maraina ity Andriamanitra, idiro antsehatra izany tsy fahasalamana mahazo ny anabavy Fredine izany. Esory amin'ny fotony ny loharanon'aretina, kasio ary akatony izany loharanon'aretina izany sy fery mahazo azy izany. Ary fandrinay Andriamanitra mba hiverina ho amin'ny tanjaka, eny mihoatra noho ny tamin'ny lasa azy izy. Andriamanitra mahery, tompon'izao rehetra izao no antsonay, ary namorona anay mihitsy ary malala amin'ny atsipiriana makasika ny tsirairavy, koa dia matoky izay mino fa iainy vavaka ianao ary amaly izany araka ny ampenindrafonao. Atolotra anao ny tera sy ny laza raha mitaloha indrindra ankehitriny mandrakizay. Amen.